Amkafaliana trano irosonay eo atokatrantsika tsirairay avy indray eo ampanarahana nyity fandaharana mamintsika ity tsy inakory zany fa ny ara-marseau eto amin'ny televiziona malagasy dia asaina indray ianao anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany toy ny mahazatra ny vahiantsika atao anatin'ny fandaharana an'io dia andray any Manaly sika any amin'ny tapany voalohany fandaharana ary any amin'ny tapany faharoa kosa mpanakanto avy any Atsinanana any i Frézital tarika Frézital no raisitsika ao anatin'ny tapany faharoa dia andao ary raha ohatra amin'ny farany Kufa tima hefa zao baba datika timana zao kateria mitundu bejala nituka changu nene rahifa na raha kala hansi sicha buku meti urava tindo vilinjala za hunu belu memi safidi wezo timitu vitisu wa harufa madagini latifa nana tena vale kole kumi vantu tena dazau husa sati wana nopse muri karabuti wana waza fati baba fazau tima hefa vitava zau parenzara sati nankia mitenya wana waza fati nene fazau tima hefa vitava zau parenzara sati nankia mitenya jaulu tima na la fati ya kuzairu hilai kwe vitava zau parenzara tivo vilinjala vitava zau parenzara tivo vilinjala lazau hana bale timila komande lazau hana bale timila komande Inira somary mihetsiketsika ino andraisantsika ny vahiny voalohany atao anatin'ny fandaharana ara-marseau tsy izy akory fa Manaly zay efa tsy sofina amintsika tsony ny arabanao Manaly tonga soa eto amin'ny fandaharana arabanao Sylvia dia miarahaba koa ny malagasy rehetra tokatrano tonga soa ianao avy hatrany dia hoaroso ny fanontaniana Manaly ny andohan'ny tarika tamin'izany fotoana izany efa elaela ihany ngamba mba tantarao fitopitiany fohifohy hoe nanahoana inona ny tena natapa-kevitra eka Manaly moa zany fa elaela araka teneninao zay natapa-kevitra hira dia ny fitiavana zany zany hoe fa tambola kely zany faniriko zany fa ela dia hira dia isaorako tompo zany fa tanteraka tamin'ny firy misy ny hirako tamin'ny taona 1996 fa nikambana tamin'ny tarika Zambeya dia 2008 nandeha raiky hira hoe Manaly maromaro ihany ngatokira hoe tena voizinareo fa inona ny tena manavanana anao manokana zany hoe zaho aloha tsy dia mahay RNB fa Tsapix lo Rodoringa sud-africain zay zany rythme manavana anahy zany avy any amin'ny faritra feza tokoa mo Manaly Toliara tsy miro ia mahafinaritra dao ampifantaritsika ampijery hoe firy teo ny voaforona ary hatramin'izay hoe na artiste amin'ny Manaly ny voafory ny faniboaka aloha mba tsy ampavandy ahy efa misy eo amin'ny 50 mahery dia ny mbohoavy koa hoy mbo mihoatsy ty 50 ie izy mpamorikira Manaly avokoa ngamba sa Manaly avao fa misy avao koa zany misy raha misy namana mba manome hoe ty angam-panahy fa zay tsy dia firy avy ay zary raha mivoaka le aingam-panahy tena ahoana ny voan'izay hoe aingam-panahy Manaly zay manokana io moa zany fiarahamonina eny na anao mandehandeha amin'ny lala iny dia fa misy aingam-panahy avy avao dia fa telefony ro enregistré vazy manatozay mangala makamaka coin anao zany dia tonga dia hoe enregistrena malakilaky tsy overy na misy koa matory mifo amin'ny haliky iny zany matetiky misy aingam-panahy milatsaka dia raha somary kivikivy zany hoe tsy mefa mitsanga dia izy very zay fa raha tonga dia hoe maka gitara na tokantrano zagaga hoe fanao ino olo ty fa
io zany fa tsy gaga satria fa misy toera fanaovako répétition manokana dia matoa aho mandeha hany zany amin'ny haliky na amin'ny 3 maraina na amin'ny 12 aly efa haindreo misy vazo milatsaka koa zany ya manaly ve manana tanjona manokana ao anatin'ity tontolon'ny zavakanto ity matombotsy ory koa manaly mbola manaly hatramin'izao mino aho fa manana an'izay tanjona izay mazava ho azy n'olombelo tsy mana-tanjona moa ohatrany hafahafa avao zaho zany ny faniriako amin'ity asa atika mba hoe mba hitovy amin'ny mpanakanto any ivelany io mba ho fantadaza maneran-tany fitanjona zay fa zanahary mandahatra ya nisy hira ny manaly izay hoe hira évangélika somary nalaza ary be tafapity zay ngamba ny azo ambara manahoana sy manahoana indreny mahakasika an'izay hoe manaly ny hira évangélika misaotra anao satria io tena resaky mandeha be amin'izao ary zay mihitsy nanekehako vahininareo eto tiako zany mampahafantatra antsika mpankafia fa i manaly dia androany milaza eto manana groupe roa manaly mihirahira fiderana manaly mihirahira izao tontolo izao araky filazahantsika azy zany hoe mampandihy mampanao tsapiky manao amin'ny boîte de nuit sy ny tariny fa tsy hoe le resaky mandeha hany hoe manaly pastera be dia efa tsy mihira non zay mampankafy naharaka ahy dia mahafantatsy ary mahalala tsara fa satria noho ny fangatahan'ny mpankafy misy miteny hoe aza fangaro amin'le tsapiky le évangélika dia niajaiko zay raha zay nanokanako hoe spécial évangélika dia lasa moa le resaky mandeha hoe fa tsy manao an'izao non ambarako eto fa manome fahafahampo anareo mpankafy évangélika manome fahafahampo anareo zay tia hira mihetsiketsika donc zany raha hiantso ahy ka hanao hoe spécial évangélika dia afaka manao zahay na amin'izay fotoa zay zany ny fitafinay hafa ohatra zao tamin'ny 3 mars zahay nanao concert évangélika tao ambonimbony ato fahatinako anarany toerana eto Tananarivo dia toka manokana zay tsy misy resaka fitsapiky sy ny tariny io fa dia efa hira filazantsara ya mbola hiresaka sika rehefa avy eo manaly fa andeha aloha isendrikely amin'ity rairay ity mitanila le balance hira manaly hatrany andao arositsika aloha zay amatunini rwanabunabo mabaliachano hafungafo simedi unahuda fayemana uzarabila alewata ubakimira nakuda la balila usimi pula manara rause ile sana usaki hali rumbutsi bezera hafiani manara rause nakuda la balila usimi pula manara rause ile sana usaki hali rumbutsi bezera hafiani manara rause amatuna ukwa miula se condition fabutanura validezi miteni yuti vali fareni si mahavita meni ze hata wazile manenki manana album mafiry eo moa zany zao nareo amin'izao fotoana zao ary raha ny album aloha dia efa misy album N be zao zay zany ny album fa amin'izao moa zany tsatsy ny YouTube sy ny tariny io fa tsy dia maharaka an'izao tsony le mpankafy dia manahoana zany ny fanompito ny manaly
Ny fanimpitony de fa hitatsika amin'ny YouTube eny, hitatsika amin'ny fahita lavitra, hitatsika amin'ny Facebook. Fa ny album amizao zaho manokana tsy de mahaliana le olo sasy zany. Tonga de miditra Facebook avao izy de fa maka de fa zahay ro manisa hoe fa eo amin'ny album 20 zay na 10 satria arakaraky le hira avoaka zany. Mahakasika an'izay hoe YouTube sy ny firoborobon'ny teknôlôjia am'izao fotoana izao manaly mety ahitanareo tombony ve zay sa manampy anareo sa mety hoe misy vokadratsiny? Misy vokadratsiny. Porofony tsy azahoam-bola intsony zao ny famoaha album. Ny hira zao fa tsy mahataitsy ny olo aby amizao fa tsy ohatsy ny taloha fa ohatsany fa tsy haiko hoe zaraina zany le izy amin'ny Facebook sy YouTube. Zaraina fa tsy amidy. Ary ny mampalahelo zany misy olo mivarotra an'io ampitan-dranomasina any. Zay aty tena maty. Ampitan-dranomasina misy olo mivarotra amin'ny YouTube mihitsy hoe en ligne hira malagasy de izy mivelo zay aty tsisy ninino azonay. Ka raha manontany ianao hoe misy tombotsoa amiko manokana tsy haiko zay mahita tombotsoa aminy fa zaho manokana tsy mahita tombotsoa fa vao maika loza kanefa hanao ino moa aho? Fampisehoana zany sisa niveloman'ny artista. Zay sisa. Iresaka an'izay fampisehoana zay ihany sika manaly taizava ny toerana efa nandalovany zany tarika manaly zany. Raha Madagasikara aloha santionany kely omena ampijery aleo ny tsy nandalovako ro teneniko satria mariny zany. Tsy ho voatanisako eto. Zao malaky tsara tanàna zao mbo tsy nandehanako. Zay avao angamba zay raha tsy diso aho. Fa presque Madagasikara manontolo fa vitako. Fa tsy ho tadidiko fa vitako aby zany Madagasikara. Fa tsara tanàna zay tanà mbo tsy hitako. Mbola tsy hitanareo. Am'izao taona 2024 zao manahoana ny fahafahany zany ny groupe manaly zany amin'ny fiaraha-miasa amina artista na mpikarakara hetsika. Ny fahafaha moa zany tsino fa zahay zany tena maro misokatra. Mivoha ana producteur io na organisateur na artiste te ifanerasera hiasa aminay. Zahay zany mivoha ny vavahadinay. Ndao ampifantarina ampijery ihany manaly ny fandaharam-potoana ihany koa amin'ity taona 2024 teny zay efa vonona. Eka ny fandaharam-potoa somary mbo malaladalaka avao fa 13 avril aloha zahay any Morondava. Fa tsy hanao fampisehoana fa hianime mariage. Am 13 avril 2019 de ny programme fampelatana koa 12 mai ho antsika any Ambohibary Sambaina de mampanantena anareo ny tarika manaly fa hanome ny soa sy ny kanto avy ety aminay amin'ny lycée Saint-Joseph io no atao. De 9 juin Pentecôte amin'ny Kara Saint-Joseph Ambohimirary Matelona koa. De fa mampiomana anareo sahady zahay fa ho avy any. Ny an'ny eto Antananarivo mbola tsisy mbola tsy misy lendo de Pâques zao mbola miandry de aza mihafahafa anareo raha hiantso anay fa vonona zay. Teny famitinana sy entitsika maranana an'izay resadresaka zay ary. Farany moa zany misaotra anareo ato aloha amin'ny fandaharana marseho satria raha tsy nisy anareo tsy afaka zahay mitafatafa amin'ny mpankafy an-tokantrano satria manenty atsika reo zao mihaino tsara hoe mbo misy manaly tompoko mbo mijoro ary mbo manana groupe miaraky miasa amiko ary mampanantena fa tsy hijano amin'ny mozika raha mbo velo zany. De mafisiko ndray manaly mampandihy mariage, mampandihy mandra-pototry, mampandihy amin'ny boîte de nuit, zay raha ilanao azy zany afaka ataony manaly. Ary mampanantena fa mbo misy vokatra maro ho avy hameantsika eo avao miandalana eo. De afaka koa mandray sosokevitra avy aminareo mpankafy aza mihafahafa fa manaly tsy tezitra na ohatsy misy critique satria ilaina zany amin'ny maha olombelo, tsy voatery lavorary, tsy voatery mety aby zay raha atao fa ilaina koa ny critique ny mpankafy. Ka mankasitraka anareo zay tsy miala manaraka ny tarika manaly hatrany ty.
manao mahavelo. Iany ary efa hitantsika amin'ilay fahita lavitra ihany koa ny lahara-tarby zay ahafahantsika mifanerasera amin'ny groupe manaly mirary soa tanteraka anareo dia mirary fahombiazana ihany koa amin'izay hoe tontolo ny zavakanto izay manaly. Misaotra anao Sylvia dia mankasitraka. Andrafiona. Fa ela zaho nagniry niaraka aminao nefa mbo tsy mino hoe tsika roe tafaraky marigny ataoko nofinofiko fisianao anilako eto zao kai tena izy zaho rombotsy ao fa ela zaho nagniry niaraka aminao nefa mbo tsy mino hoe tsika roe tafaraky marigny ataoko nofinofiko fisianao anilako eto zao ai tena izy zaho rombotsy ao Tenga ni totalizente atoma pituman tia muifuza tia munuteng ni fukura tanaze. Satria moa ny tanjon'ny fandaharana Ramarseau dia ny anome ny anjara toeran'ireo mpanakanto vao misondrotra tokoa sy hoe ireo artista miangaly ny hira malagasy moa zany dia izay indrindra no andraisantsika ny Frezital eto amin'ny fandaharana Ramarseau amin'ity anio ity miarahaba anareo telondralahy tonga soa eto amin'ny plateau ny Ramarseau. Dia miarahaba ansika mpijery ny fandaharana dia miarahaba Madame Sylvia Balotra Frany fandaharana dia miarahaba ansika zay mankafy ny muzika malagasy. I Frezital no mpitarika ny tarika Frezital mazava ho azy i Armel ary Eric izay zany no vahintsika ato amin'ny fandaharana androany avy hatrany dia ampifantaro ny mpijery ary hoe tamin'ny taona firy ny noforonany zany tarika Frezital zany dia lazalazao fofoly mombamomba ny tarika. Ny tarika Frezital zany dia niforona tamin'ny 20 septembre 2017. Dia zay moa rehefa tonga taty Antananarivo dia niona tamin'ny namana samby manana talenta zany dia hoe andao sika nangana tarika dia miaraka dia hono somary manitikitika kely aho hoe vao nanomboka niaraka ny fakahitana-reo telo tamin'izany fotoana izany dia iza no nanana ny hira mino fa i Frezital moa zany nanana ny hira dia nanahoana sy nanahoana ny fandraisan'ny Armel sy Eric an'izay ho an'ny Eric ohatra. Ny fandraisany tamin'ny Frezital moa zany dia resaka kanto. Tao anatin'ny kanto zany nisy ny fidradrahana. Zany hoe nitrandraka izay dia niara-miasa izay. Izany fiara-miasa zany nefa tsy vitan'olo tokana fa ao anatin'izany ny fitambarana. Dia ny fanolo-tsaina izay fanolo-hevitra dia tao anatin'izay no nahazoana leo gadon-kira izay nengainy tamin'ny varieté. Dia ankehitriny nefa izay tsy mijanona amin'ny varieté ihany fa niezaka nitrandratra ny gadon-kira hafa koa. Iza ny tena hoe mpamorikira ao anatin'ny tarika ary? Mpamorikira zany aminay aty samy mamorikira zahay. Dia rehefa zahay samy mamorikira zany mamorikira
zokiniky mamorokira freestyle mamorokira rimel de eo am'izay mieritreritra ahoana fanaovagna hira izy hira ohatrany ahoana zany avoakantsika aloha zany hoe zany groupe freestyle fa ny zavatra rehetra zany iarahany miasa na resaka hira na resaka ino rehefa manao zavatra fandiniky de ndraindray zany voafidy hira ny freestyle ndraindray zany fanampinampy ao atao karaha zao sy reference ty karaha zao de lasa tsisy karakory zagny am'zay fa tsisy mankasarotro de fa igny zany ny atao tsara na hoe hirany riky de igny zany ny atao tsara de atao amin'ny zany groupe freestyle eny ary ie manana hira firy moa zany ny groupe freestyle am'izao eo amin'ny valo eo zany valo eo firy nefa vita clip am'izay vitany clip zany roa eo ina ny tena hoe manano sarotra ao anatin'ity zavakanto ty ry groupe mihitsy zany tiako anontany aminare telo mirahalahy eto zao manano sarotra aloha zany eo amin'ny resaka fitaovana resaka resa-bola moa zany no tena matetiky satria zavatra manao zavatra tena tsy mora manao zavatra ray anao tena sarotra am'zao nefa tiana le zavakanto nefa tiana le izy ie manan-kambaranga Armel mbola mindrindra resaka natao resaka vola izy talentany men'Andriamanitra fa izy moa zany atao izy ary amin'ny fomady ary miezaka tsy ho ikivy ary mangataka aminazy ambony na de zany miara-bola sasatra de arahigna vavaka no fazotompo de mety ho lasa foana izy amin'ny manaraka agny de zay koa le resaka namagna eto moa zany manararaotra kely am'le resaka de mbola mangataka fagnapiagnako am'izay olo tokony namagna ivelany agny na mpanakanto zany na olotsotra na iza am'le talenta ananagna ambarereany gasikarantsika koa moa zany rereany olo jiaby eny ary naraka kely isento kely amin'ny alalan'ity hira ray ity sika de miveriny atao amin'ny fandaharana indray rehefa avreo Rano mandiandianga lampaloako zanak'iny orando rano mandiandiange rano mandiandianga lampaloako zanak'iny orando rano mandiandiange rano mandiandianga zay nomeny jangahay atsika oyaye jararanakage rano mandiandianga zay nomeny jangahay atsika oyaye jararanakage raha tsy mahadiso ny groupe freestyle samy manana ny tany aviany eo fa de nakamba ny zavakanto avy aizavy moa zany nareo telo lahy reto zao freestyle zany avy any faritra Tamatavy tsere écran tsere Armel zao avy any faritry Majunga Antsikany erika zany avy eto Antananarivo ie tena mahafinaritra ao anatin'ny hira zany matetika de mieritreritra ave nareo fiteny malagasy ofisialy no hiraina rehefa mihira sa fiteny paritra nareo avy amin'ny avinareo sa ahoana tsy voatery tsy voatery fa ndraindray mihira fiteny paritra ndraindray mihira fiteny aveka ndraindray mihira fiteny vahiny zany irina lolo fa raha ny tena marina zany fiteny moa zany ntsika jiaby fa ny teny avy any amin'ny tena zany ny tena manavanana
ary ampiasainy manavana fa zany hoe zany indrindra moa tegna eto ampovoan-tany ny tianitsika jiaby dia maro ny zavatra mifanerasera olo mila mahay fiteny maromaro koa indrindra moa tegna mpanakanto manao zavatra kanto ty dia mila mahay an'izany tsy voatery hoe tenitegna fana tsy voatery hoe tsy tenitegna koa hialagna fa ampiasaigna aby fiteny jiaby io ia taizavy ny toerana efa nandalovany zany groupe Fresital zany zao raha teto Madagasikara andresahana taofatra tsy nasina nanosy iny aloha zany tena nandalovany tena mbola tsy nandalo teto Antananarivo efa nandalo teto ihany ka efa nanao isaka visivisy teto ihany nandalo Fresital. Eny ary manana hetsika ihany koa ianareo zay ho karakaraina andraisana anjara avy hatrany dia omeko anareo ny fanontaniana manahoana sy manahoana ny fandehan'izay momba an'izay hetsika izay le hetsika io manana faniriana tsika moa zany na inona zavatra atao na inona miankina amin'ny Andriamanitra foana ny zavatra rehetrarehetra fa manana hetsika tokony atao zahay any amin'ny may any amin'ny tsinitsinanana any satria efa misy koa namanamana any an-tanàna any mba nampinampy koa amin'ny zavatra andeha atao any mbola tsisy daty izy io hoe am'izao satria lasa mampandenga izy fa faniriana zany ary miomankomagna zany rehefa tena raikatra izy zay vao metaka hoe ty daty ty afisy ohatrohatran'izany fa vavagna aminazy ambony dia mba ho vita zany ary mba ho raikatra manahoana sy manahoana ny fafahanareo miara-miasa amina mpanakanto hafa efa niteny ihany koa Armel teo ny antso ny namana fa tsara mafisina kokoa ngambizay hoe manahoana ny fiara-miasa raha misy artiste hafa te hiara-iasa amin'ny groupe Fresital na mpikarakara lanonana sy hetsika te hiantso anareo na hiara-iasa aminareo aiza ho aiza ny fafahanareo manao an'izay izay moa zany groupe Fresital dia mivelatra be ho an'ny rehetra surtout hoe artiste zany izy io zay zany tsy hoe ndeha hanavaka an'iza na hanavaka an'iza fa tsy tianay kokoa ary ifandray betsaka amina artiste amin'ny sehatra maro zany mba ahafahanay mivelatra sy manome ny koro anay ia na ny tena tanjony zany groupe Fresital zany eo amin'ny tontolon'ny zavakanto tanjona zany matoa zany tsika olombelona zany manko tsy maintsy foana zany le hoe mitady vola retady vola izy zany talenta nomeny dia mety hitady vola no mba areharehantsika eto amin'nosy eny manana zavatra kanto atsika eto eny ary ho faraparanantsika andresadresaka teny famaranana sy famidinana n'izay resaka ny fanaovantsika teto izay ary ny amitianantsika anazy angambany dia nitarika Fresital dia vonina trany anatsara anatsara bebe kokoa ny ezaka efa vita sy ny mbola ho atao aloha misaotra antsika rehetra zay nanatrika sy nijery ary manantena antsika rehetra mba ho ezaka isika mba ezaka izahay mba hanatsara ny fiaraha-miasa amin'ny resaka kanto rehetra eo amin'ny lafin'ny teknika sy ny zavatra rehetra misy mahakasika ny Fresital dia mankasitraka antsika rehetra zay mijery tompoko dia misaotra betsaka anareo ihany koa ny vahiny teto amin'ny fandaharana maniry ihany koa zay raha maniry ny fahombiazana feno ho an'izany groupe Fresital zany dia maniry ny fiverenanareo eto indray amin'ny fotoana mamety azy Envie de changer complètement de look ou de vous faire plaisir? Confiez-vous à nous. Attentive et à votre écoute, notre équipe professionnelle et dynamique est prête à vous offrir des conseils personnalisés. Chignon, make-up contouring, onglerie, pack mariage. Faites-nous confiance et rejoignez-nous à notre salon Coiffe Seja Art Femina, le créateur de beauté 03308 962 71, un bâtiment à 20 mètres de la station Jovena.
antenaina fa dia nampiala voly antsika tokoa ny fandaharana tamin'ity takariva ity dia antenaina ihany koa fa nampiala voly antsika ny resadresaka tamin'ireny mpanakanto izay samy manana ny maha-izy azy ireny tokoa. Isorana be dia be antsika rehetrarehetra tany an-tokantrano tany izay nijery hatramin'ny farany dia isorana ihany koa ny namana rehetra ny vahiny sy ireo teknisiana izay mampita ny sary sy ny feo ny mpamokatra ny fandaharana dia ny koafisetra etsy Ambatomainty. Tsy reraka izahay manasa antsika rehetrarehetra izay mbola te hivahiny te handray anjara eto amin'ity fandaharana ara-marseo ity dia afaka miserasera amin'ny page Facebook na ihany koa afaka miantso amin'ny laharany finday izay efa asehonay eo moa izany. Dia izay no ela ary fa dia mametraka veloma mandra-piresaka indray amin'ny herin'ny anio toy izao mandra-piona toy.